Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Be Mistery. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Rakoto. Faly. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Sofaniry ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Be Mistery. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Ah! Clown kely marina! Mandrosoa dia mipetrapetraha e! Ka inona ary ity mihafihafy ity anaka? Havanao anie izay fa jolon-kafa akory e! Misaotra betsaka dadatoa a! Fa za nga moa mihafahafy izany e! Eh! Ka manao ahoana nareo aty, salama tsara daholo e? Hum! Salama retsy fa misaotra. Ary ianao manao ahoana anaka? Manao ahoana izy mivady any e? Zay koa aloha salama tsara daholo e! Samy salama ny reny sy ny zanany e! Marina izany anaka. Somary bebe asa fotsiny izy mivady dia tsy afaka mandalo fa mampamangy hono e! Izay no mba hafatra nampitondrain-dry zareo. Ee, tsy maninona retsy izany a! An! Ka inona akia vaovao ry koloina a! Misy vaovao tokoa re ry Dadou sy Nenitoa a! Andeha hiala sasatra kely any amorontsiraka any hoa za manomboka rahampitso e! Hitanareo vita stage manko dia mba haka rivotra kely e! Tsara izany anaka! Rehefa avy any aho vao handefa demande-na asa. Izany ve retsy? Tsara kosa izany ko! An! Dia hafiriana izany ry no any? Iray volana eo eo. Dada sy Neny moa izany dia tsy afaka niaraka amiko any noho ry zareo mbola be asa be e! Fa raha ny tiako dia miaraka amin-dry zareo mihitsy. Saingy hoe tsy afa-manoatra e! Dia tsy maintsy mandeha irery moa izany. Humm! Aza malahelo an'izany re anako. Mbola ho avy ny fotoana dia afaka mandeha miara-miala sasatra nareo fa ankafizo aloha ity indray mandeha ity an! Amin'izay fotoana izay aza raha mety dia mba miaraka daholo tsika rehetra ko! Sady ilay fandehanana hoe hiaraka any ambanivohitra tsy mety tanteraka mihitsy hatramin'izao. Tokony ho tanterahana amin'izay iny ka! Tsika eny-mianaka no miaraka mankany kosa e! Ee, izay mihitsy. Sady amin'ity taona ity ne sisa dia vita ny fianarany tafita any ivelany e! Rehefa tonga aty izy dia tsika eny-mianaka no miaraka mankany ambanivohitra any. Enga anie mba ho tanteraka soamatsara izany ry dadatoa sy nenitoa e! Ho tanteraka foana izany fa aza matahotra ndry e! Allô? Fa misy inona ry dadany dia miantso vao maraina ohatran'io nareo a? Tena mbola atao anaty torimaso tanteraka mihitsy nge izao ianao miantso izao e! Fa misy inona ao ein? Tena azafady lesy ry Tafita fa manelingelina an'lah, tsy maintsy miantso an'lah maika aho. Misy vaovao ratsy lesy aty an-tanàna aty dia izay io antsoko an'lah io a! Vaovao ratsy inona izany ry dada ein? Inona izany vaovao ratsy lazainao izany e? Tena mampitebiteby mihitsy ange ianao izany ry dada e! Ah, zao letsy a! Henjana be lesy fa maty dadan'i Koloina sy ny reniny a! Ahoana? Andriamanitro ô! Fa maty naninona ry zareo ry dada a? Olona sady tsy narary akory ve ry zareo no tsy narofy nefa dia hoe maty? Fa ahoana e a? Sa narary mihitsy ry zareo fa nareo no tsy mba niteny tamiko? Hono ary dada a! Tsy narary akory ry zareo ka. Raha nisy izany aho dia efa ela izay no niteny tamin'lah e. Nisy nanafika lesy ry zareo alina dia maty notsatohan'ireo tsy valahara antsy izy mivady. Maty lesy ny rahalahiko ry Tafita. Tsy manana afa-tsiny anie lesy aho e. Eny e, mangina aloha dada azafady e. Ary koloina zany nanahoana tamin'izany action zany ka hein? Tsy naninona ve sa nisy nahazo azy e? Sanatria ka hoe naratra mafy ve izy sa nanaovan'ireo olon-tsy vanona ireo habibiana? Ah lesy e! Tsy naninona izy ka! Izy anie tsy tao fa lasa nanao vakansy any amorontsiraka e! Vao avy niantso azy mihitsy izay io fa efa ho avy hono izy izao e! Angaha tsy mampalahelo iny anabavin'ilay iny lesy e? Ah! Tena henjana izany marina! Koloina izao no tena mampalaheloko! Kamboty ray sy reny sahady! Nefa dia vavy tokana, tsy mba manana mpiray tampo akory. Tena mafy ny mahazo azy ka. Nefa izaho koa. izao tsy mba afaka ny ho any Madagasikara akory raha hoe handevina sy hampahery an'i Koloina mivantana. Tsy maninona lesy izany a! Efa aty izay solontenan'lah e! Ataovy tokoa ry dada aloha izay tokony hatao rehetra any a! Rehefa avy eo any aho dia hiantso an'i Koloina. Dia samia mahereza daholo e! Ataovy tsapan'i Koloina fa tsy ho irery izany izy fa mbola manana antsika havany. Ok lesy zanako a! Aza matahotra elah fa hanao izay fara herinay mihitsy izay e! Fa zao koa ry dada, reseo lahatra amin'ny mpitandro ny filaminana mba hitady ny olon-dratsy nahavanona an'izany zava-doza izany. Aza avela hiala maina izany ny mpanao ratsy e! Dia tsy mba hisy marika kely nahafantarana an'ireo jiolahy marina tokoa ve ry dada hein? Voaray letsy izay a! Efa manomboka manao ny asany mihitsy ry zareo ato e! Mino aho fa tsy ho ela dia ho tratry ireo olon-dratsy ireo. Hatramin'izao aloha dia mbola tsisy marika an! Fa manantena aho fa tsy maintsy hahita mangirana momba an'izao ry zareo mpitandro ny filaminana letsy a! Ok ary e! Avelako ary aloha dada e! Mazotoa letsy ialahy zanako a! Viva 98.8. Dada sy Neny, fa tena ahoana loatra e? Any kosa e, dia ilaozan'ny zareo sahady ve ity vavy tokanareo e? Dada sy Neny ho any Ferena! Mbola mila anareo ary Dada sy Neny a! Aza mbola ilaozana ho asa! Oka akia izay Koloina a! Samia mahery daholo tsika. Efa izao angamba ny anjara tsy maintsy zakaina akia a! Eny e! Tena mafy aloha ilay izy e! Nefa handany lahatra ve tsika? Tampoka loatra kosa ry nenitoa a! Raha nampoiziko izy an'izao taty tsy nandao azy mifady mihitsy anie aho e! Maty dada sy neny ry nenitoa! Aoka izay hoa! Very any nenitoa! Tena naleoko niara-maty tamin-dry zareo taty! Inona intsony izany ny amiko? Aa tsia akia, aza miteny an'izany ry! Tsy very izany ry fa mbola eto izahay havan-dry! Tsy ho avelanay irery izany ry fa aza manahy! Izany an! Dia tsy hahita an'i Dada sy Neny intsony izany aho. Tsy handre ny feon'ny zareo intsony koa. Aoka izay ho'a. Marina fa hoe mbola ianareo sy Dadatoa sy Nenitoa fa mbola hafa ihany izany ray aman-dreny nahitana masoandro izany. Tsy misy mahasolo ny toeran'zareo izany e. Eny e. Zay anie manaiky an'izany e! Fa na dia izany aza atanjao akia ny saina Koloina a! Marina izany teny miangola izany ry Koloina a! Atanjao ny saina anaka fa efa izao angamba no anjara matoa izao no mitranga e! Andriamanitra anaka tsy hampitondra antsika izay tsy zakantsika izany a! Izay no ataovy ao an-tsaina foana. Raha mba nialana nenina indray anie ry zareo ry dadatoa tsy mba naninona e! Fa ity tena tampoka be tsy nampoizina mihitsy. Eny hoa, fa na izany aza, amboary sy alamino ihany ny saina anaka, izany a! Fa tena n'inona loatra aza no tsy maintsy ho vonoina izy mivady e! Tsy mba ny vola fotsiny na izay zavatra notadiavin'ireo olon-doza ihany no nalaina fa dia tsy maintsy niafara tamin'ny famonoana an'izy mivady mihitsy ve? Ka raha ny fandinihako azy anaka dia mety ho fantatr'izy mivady ireo dahalo nanafika azy ireo. Dia tsy maintsy mivonoina izy ireo mba tsy hitaran'ny raharaha e! Na hoe mety nisy antony manokana koa angamba e! Asa, mety hoe izay tokoa angamba. Eny e, fa eritreritra hono ny ahy iny fa tsy hay izay tena marina e! Tsika rahateo koa tsy mbola nisy nahita izay niseho tato manko. Aa! Aza laozanareo mianaka varian-dresaka eo fotsiny aloha fa ndao karakaraina izay tokony hatao e! Mandeha ange ny fotoana e! Dia eny tokoa marina, andao ary e! Dada sy Neny a! Miverena moa nareo e! Aza avelanareo irery aho. Tsy mampaninona anareo kosa ve ny hahita hijaly? Humm! Koloina, aoka izay anaka. Mahereza izany zanako izany a! Mafy izao nefa atanjao foana ny saina a! Sady efa be koa izay ranomaso nalatsakao izay e! Aoka izay fa sao dia harary eo ianao a! Tsinjovy ihany ny fahasalamana anaka, izany a! Dadatoa ô! Dia tsy manana dada sy neny intsony aho izany. Eny hoa, fantatro tsara anie izany ry Koloina e. Nefa mahereza hoa, sady tsy kamboty izany ianao fa mbola eto izay ho solon-dray aman-dreninao anaka. Ok akia izay a! Aa! Ary andao hiala eto amin'ny fasana eto amin'izay tsika fa efa lasa daholo anie ny olona e! Ny valala mpiandry fasana koa efa manolotra ny varavaram-pasana. Tena tsy vitako ny hiaina tsisy azy ireo ry nenitoa, tena marina e! Tena efa zatra loatra azy ireo aho. Oay! Avy ny orana marina. Ahoana koa ary ity orana tampoka be ity e? Aa! Andao hiala eto malaky tsika ry Koloina fa ho fatin'orana eto anie tsika e! Ao, avelao ahy eto ry nenitoa, avelao ahy eto a! Hay, avelanay eo izany Riko. Izay kosa aloha tsy hamono tena amin'ny orana eto e! Lasa a! Koloina, Koloina, inona ary ity ataonao ity e? Andao hiala eto tsika fa ho avy anie hoa ny orana e! Ao a! Izaho tsy hiala eto izany raha tsy afaka ny foko. Maty aho e! Andriamanitra o! Tena varatra nilatsaka. Saika maty aho marina raha nisy kely. Kely fotsiny sisa no tsy nilatsahan'ny varatra teto amiko teo. Ianao anie sarotra tenenina e! Andao aho hiala eto. Hahita loza eto tsika raha mbola minia mijanona eto ka. Andao moa ry koloina. Rosa e! Saika voa indray aho. Aa! Eo ianao ka! Maty eto aho raha mitohy izao a! Aa! Andraso aho dadatoa a! Andraso aho! Ka malaky ary ianao e! Jereo raha tsy lasa nitsoaka hatramin'ireo mpanototra fasana mihitsy marina! Haingana ry koloina a! Tena misy zavatra tsy milamina mihitsy an! Maninona moa izany no saika taty amiko daholo ireny varatra roa ireny no saika nilatsaka? Izaho mihitsy izany no nokendrena tamin'ireny e! Tena mino an'izany aho. Mila mailo ndry ry Koloina fa mananontanona ndry izany famonoana manaraka izany a! Mino aho fa varatra niniana nalatsaka taty amiko mihitsy ireny. Saingy hoe tsy nahavoa ahy aloha. Dia inona no ataoko raha marina izany? Humm dia ahoana akia Koloina a? Ça va tsara ve aloha ndry e? Zao e, ça va aloha hatreto lesy a. Zao tsy manana dada sy neny intsony zao. Lasa daholo izy mivady. Humm ok izay Koloina a. Avelao ry zareo handray bedanana amin'izay fa ho avy ndry banjinina. Ka tsy mety lesy ry Davida a. Mafy loatra tamiko kosa anie ny nanesorana azy mivady teto anilako e. Fa zao aloha ry Koloina a. Kely sisa dia ho vita ny fianarako aty dia tsy ho ela dia hiverina any Madagasikara. Dia aza matahotra ry fitondrako zavatra be dia be rehefa miverina any aho. Hay, misaotra sahady lesy ny amin'izany aho. Fa za io lesy andeha hiverina hiala sasatra kely any amorontsiraka any aloha aho. Tena mandreraka be le mijanona eto fa lasa miteraka alahelo fotsiny. Hum, tena mety amin-dry mihitsy nge zany e. Ataovy aloha ze mahafalifaly sy mahamiramirana an-dry e. Fa rehefa tonga any aho dia miaraka miala sasatra sy mitsangatsangana tsika. Ok lesy a! Zay ary aloha fa mbola misy zavatra ataoko koa zao e! Mazotoa elah dia misaotra nahatsiaro. Eny ary e! Dia mazotoa koa ndry dia mandra-pihaona indray. Viva 98.8. Ss! Dia ahoana ary ity zava-misy ity ko? Ss! Vita ny fianarako taty, tokony hody any Madagasikara amin'izay aho. Nefa misy asa mety amiko tampoka ange aty e! Hum! Aleo rangahy izao no atao e! Mody any Madagasikara aloha dia avy eo miverina aty indray miasa. Dia rehefa tapitra ny contrat-ko herintaona dia miverina mody any Madagasikara amin'izay aho. Tena mety rangahy izay a! Iny ry Mengola fa aza avela andeha any iny a! Tena matanjaka be anie izy izany e! Tsy azoko koa anie e! Olona adala matanjaka be iny koa ve moa no asainao azoniko? Aa iny kosa e! Iny fa mipetraka izy ka! Haingana ianao e! Ry hava-malala rehetra ao amin'ny Tompo, soloy ny akanjo rehefa maloto, dia aza adino ny mikofesy amin'ny mopera, ianareo ratsy fitondran-tena, indrindra ianareo mpamono olona, fa ho avy aminareo ny loza tsy ho voatonona. Aa, aza mitabataba eo anao ry koloina fa mahamenatra olona. Ka maty ho ahy dada sy neny e! Tsy hamelako izay namono azy ireo aho! Mila mamaly faty aho a! Mila mamaly faty! Ianao izany tsy vanona tena isan'izay izay namono an'i dada sy neny e! Tsy vanona aho a! Fa hono ary dada sy neny e! Efa ela angaha izy io no nanao ohatran'izao? Aa, vao omaly hariva ka! Tsy hay mihitsy izay nahazo azy fa dia izao foana no nataony. Naratra be feno rà ny lohany tonga teto omaly hariva. Humm, eny e! Ka raha izany aleo entina any amin'ny mpitsabo marary saina any izy sao manko ka mbola voatsabo ihany ny sainy ko! Mino aho fa mbola tsy tara raha hoe izao tsika no mitsabo azy e! Tena izay mihitsy lesy ry Davida a! Izay lesy no andeha atao a! Izay anie efa nieritreritra an'izany mihitsy e! Niandry ny fahatongavan'ny lahy fotsiny anie izay io e! Ka andao raha izany e! Koloina a! Koloina a! Tadidin-dry tsara ve za hein? Jereo tsara aloha e! Tadidin-dry ve za hoa sa ahoana? Izaho ihany ange ity e! Oadray! Fa maninona moa elah no tsy ho tadidiko ka! Elah koa ohatran'ireny adala ireny. Tafita cousin-ko elah fa iza indray moa? Ee, dia fa maninona aty aloha tsika e? Maninona no miaraka amin'ireto olona adala ireto aty? Na ny akanjoko aza jereo toa mitovy amin'ny endry zareo. Fa ahoana izao e? Oay! Tena sitrany ry raha izany! Tena faly be aho! Faly be zao dada sy neny raha mahafantatra fa hoe sitrany ndry. Ka lasa adala ange ndry teo ry kolony e! Dia nitsaboina taty. Fa lasa adala ahoana koa? Mba tena marina ve izany? Eny hoa! Hum! Fa inona aloha no tena nahazo an-dry e? Raha araka ny voalazan'i dada sy neny tamiko mantsy dia hoe naratra be ny lohan-dry no tonga tao amin-dry zareo ndry. Sady efa adala tsy tompon'ny tena intsony ihany koa. Izany ve? Dia f'inona izany no nahazo ahy raha izany? Aa, tena tsy tsisy zavatra tsaroako mihitsy izany ka! Fa tsy maninona akia izany e! Rehefa miverina fotsiny sain-dry a, dia izay ny zava-dehibe. Fa izao, rahampitso iny ry vao afaka mody hozy ny mpitsabo. Mbola misy zavatra kely karakaraina ao mantsy amin-dry io e! Hay, tsy olana lesy izany a! Fa zao ihany koa ry Koloina a! Ny tsabo an-dry moa izany no tena niverenako malaky taty Madagasikara e! Efa sitrana soamatsara moa izany ry izao dia tsy maintsy hiverina any aho. Ary tsy ela anefa no hijanona any fa herintaona fotsiny. Mila mamita an'ilay contrat an'asany fotsiny aho. Dia afaka miverina aty amin'izay. Ary tsy hiala eto intsony fa hiaraka aminareo foana amin'izay. Hay kosa! Hay, tena misaotra lesy amin'izany fandavan-tena nilaza izany a! Maninona koa ary za izany e? Ohatran'ny hoe misy zavatra manelingelina be izany ny saiko. Fa misy inona ary? Tena ohatran'ny tsy mahazo aina mihitsy anie za e. Ohatra e, fa misy inona ary ny kitabako ny iray fiara e? Andriamanitra o! Ary maninona izany fiara izany? Oay! Loza fa lasa! Vonjeo! vaovao izany Radera a! Aiza Koloina? Ah, miangola, miangola. Mitonia aloha ianao fa aza taitaitra be ohatran'io e. Ah, mbola ao amin'ny efitrano famelomana anao izy izao. Mitonia aloha e. Fa inona ny zava-niseho hono Radera a? Ka nivadika ambony ambany hono ny fiara nitondra an-dry zareo e. Andriamanitra o. Dia hum, misaotra an'Andriamanitra lehibe aloha fa tsisy maty ny tao anatin'ilay fiara na dia iray aza. Fa na dia izany aza, saika naratra daholo ny olona tao anatiny. Anisan'ireo voa mafy Koloina. Loza izany marina. Tena lozako. Voa mafy izany Koloina matoa ao amin'ny efitrano famelomana aina ao. Eny hoa mantsy ianao, voa mafy izy. Aa, aa, Miangola, samia aloha mivavaka ho azy tsika mba ho sitrana sy ho velon'aina soamantsara izy e. Enga anie mba tsy haninona izy fa ho velon'aina soamantsara. Ho lany tamingana anie izy mivady raha sanatria ka lasa eo koa Koloina e. Poa! Aza misy anie izany. Ataovy ambony foana ny finoana ny vadiko a! Tena henjana ny mahazo azy e! Maty ny ray aman-dreniny, avy eo lasa adala indray izy. Izao ka maratra mafy miady amin'ny fahafatesana indray. Hum! Nisy fotoana aza efa saika voan'ny varatra ihany koa anie izy io e! Fa inona ary no mahatonga an'izany rehetra izany e? Ah! Dia mbola mistery ho antsika izany e! Sarotra valiana. Ny anjarantsika aloha dia izao an, mitsabo an sy manao izay hahavelona azy indraika. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aloha tsika fa velon'aina soamatsara tao ndry e. Za tena efa nanahy mafy mihitsy. Faly aho fa mbola velona ndry. Eh! Velona fa mitondra takaitra e. Malemy tsy afa-mamindra intsony fa dia eto ambonin'ity seza misy kodiaran-droa ity foana. Tena mafy loatra izao ry dadatoa sy nenitoa. Tena hoe mbola ho sitrana ve handray androany? Toa mbola sarotra henoina izany. Koloina a! Koloina, rehefa tsy nanaraka aloha ny aina anaka dia efa zava-dehibe izay. Mino aho fa mbola hiverina afaka handeha indray ireo tongotrao ireo, mahanana finoana izany zanako izany a! Mbola sarotra henoina izany ry dadatoa a! Tsy mino an'izany ve ianao? Fa azo tokoa aloha e! Rehefa tonga aty hono tafita dia miaraka miala sasatra kely any ambanivohitra isika. Tsika efa mianaka mihitsy a! Asa raha mety aminao izany ry Koloina na tsia? Humm, amin'ity tongotra roa efa tsy afa-mamindra? Amin'ny fomba ahoana anefa ny ahafahako mandeha mankany? Humm, aza manary toky ohatr'izany hoa ndry! Hitantsika eo foana ny hanaovana an'io amin'izay fotoana izay raha sanatria ka mbola tsy sitrany ndry. Fa reto aloha ny sakafon-dry ano e! Fa maninona loatra ary za ry dadatoa sy nenitoa niharan'izao zava-doza rehetra izao a? Moa ve nisy ratsy nataoko e? Na ratsy nataon'i dada sy neny koa ohatra? Inona izany ilay mistery? Aa! Na izay aza anie ry Koloina ka tsy mitsahatra ny manontany tena momba an'izany rehetra rehetra izany e! Tena mistery ilay izy anaka! Be mistery tsy fantatsika e! Viva 98.8. Oay tafita! Ny zanako marina, tonga soa ianao. Arahabaina lesy tonga soa ry tafita. Dia misaotra betsaka ry dada sy neny a. Ie. Ary hono hoa, ary aiza hoa Koloina? Angaha tsy nentinareo nakaty izy? Aa, ao anaty fiara ao lesy izy a! Hain'lah ihany ny mahazo azoko, dia naleony nijanona ao anaty fiara e! Hiaraka amin'ny kodiaran-droa ety ivelany kosa ve izy tsy hanahirana azy izany a? Hay, ka andao ary eny tsika ko! Efa tena te hahita azy mafy mihitsy mantsy za io. Ka andao ary letsy a! Mety aty ny entan'lah iny no entiko e! Aty ary e! Tena lasa vazavaza endrika mihitsy ianao a! Niova be mihitsy, nefa vao herintaona monja ilay nihaonantsika farany iny. Fa inona izany no nampiova anao tampoka tany re a? Hum? Zany ve ry neny? Ie. Tena tsy haiko aloha e. Betsaka mihitsy no miteny an'izany hoe niova be hono zako. Nefa dia za ihany ange ity fa tsy niova izany e. Tafita! Tonga soa lesy a! Koloina, tratra soa ity mpavy kely a. Ahoana? Manahoana zao ndry? Eh, zao sisa lesy a. Tapa-porohana sisa tsy may e. Dada sy Neny maty daholo. Ny tena izao lasa malemy tsy afa-mitsangana intsony. Lasa adala koa aho, efa saika matin'ny latsahan'ny varatra koa. Izany ve hoy elah tsy sisa e? Tena marina moa izany dia azafady angamba no ilazana azy e. Hum, hanomboka indray Koloina. Mahereza akia e. Dia aza misentosento sy malahelo lava ohatran'io. Efa eto aho izao an, hanao izay hahafalifaly an-dry. Efa vita ange ny asako tany ivelany tany e. Dia tsy hiala eto akaikin-dry intsony mihitsy aho. Hampahery an-dry lalandava ihany koa. Dia aza manahy ndry e. Zay. Natao ihany lesy ny tsy hitanondrika fa tsy mety an. Mafy anie ireny nahazo ahy ireny e. Dada sy Neny samy maty. Za ireny lasa adala ireny. Zao indray ka lasa malemy. Mba ataovy aminà kosa ange ny toerako e. Eh eh koloina a! Ok izay aloha ny resaka reo mianadahy e! Aleo any an-trano indray tohizana. Dia miakara daholo koa nareo mianaka aty anaty fiara e! Tay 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 tay. F'ino ty fahitana hitako ty? Toa, toa. Loza ray, loza roa, loza roa aman-tany. Fatin'olona roa be zao ny hita ao amin'io trano io. Dia inona no ataoko mba tsy hitrangan'ny loza mahatsiravina ato anatin'ny fahitako? Efa mianaka izy ireo no hivahiny ao, dia ny roa amin'ireo ho faty. Inona ny hevitra mba tsy hahatanteraka an'io? Tena mbola tsisy ohatran'ity marina mafy. Toa. Tonga dia omano daholo ny entana sy ny fitaovana rehetra ilaina any fa tsy hoe rahampitso indray vao hikoropaka eo an! Sady nareo vehivavy tony rehefa miomana adiny 1100 eo amin'ny fitaratra eo foana. Humm hanomboka indray Radira sy ny be critique. An ka marina izany ko! Zay ry koloina a! Tonga dia omano daholo ny entanao tokony ho entina any e! Ny ahy anie efa vitako daholo ry dadatoa e! Miandry ny fandehanana rahampitso sisa f'efa vonona tanteraka aho. Ahay! Ie! Tsara izany anaka! Mba alaivo tahaka izany toetran'i Koloina izany ry Miangola a! Telo minitra dia vonona. Soa fianatra ramatoa ity a! Hum! Koa raha tsy patiko telo minitra dia vonona. Dadatoa sy nenitoa ireto koa re olona dia manao izay mampiomehy mihitsy ka! Aa ka ny dadatoa anareo ihany akia io a! Sh! Andray marina! Jereo nge fa niova be ny endrikao vao nitsiky ianao e! Tena tohizo foana akia ry Koloina fa mahafinaritra ary tena hita fafiny amin'ity fialan-tsasatra any ambanivohitra ity tsika raha izany e! Dia izao an! Mifandimby mahandro sakafo ndry sy neny, ahoana? Mety amin-dry izany e? Raikitra izany e! Za anie mahavita mahandro sakafo tsara na dia malemy aza e! Io koa ary mba talentako sy afaka ataoko sisako. Ok, mandeha izany e! Ajanony lesy aloha ny tomobile fa hiantsena kely etsy amin'itsy tsena itsy aho. Heno lahy ve izany teniko izany ry Tafita? Ajanony hoa aloha ny tomobile fa hiantsena lesy aho. Ok ary e! Azafady fa variana be koa moa za ko. Miarahaba tompoko ô! Mba anaovy bononoka anie 2000 azafady e! Andriamanitra ô! Fa tsy ty rangahy ty ve le tao anaty fahitana? Oay! Tena izy ty marina! Humm! Tena tsy mandiso ahy mihitsy ny eritreritro fa izy io anisan'ireo olona ho faty izy raha ilay tao anaty fahitana no arahana. Ao hoe jerena tsara ireo olona miaraka aminy ao anatin'io fiara io. Ah! Tena ry zareo mihitsy ireto. Tadidiko daholo ny endriny. Dia inona ary izany no ataoko? Tsy maintsy hitranga tokoa manko ny loza raha izany ko no manomboka miseho ireo zavatra hitako tao anaty fahitana. Maty daholo izy mivady. Ramose a! Ramose ô! Variana be anie ianao izany e! Anaovy bononoka 2000 ariary aho a! Inona ary ity mahavariana anao e? Sa tsy henonao izany teniko izany azafady e? Henoko tsara ny teninao fa variana fotsiny aho. Tena azafady Ramose a! Reto ny bononokanao ramose de miala tsiny indrindra. Aa tsisy tsiny e, de misaotra e, ity ny volanao de tazony ihany ireny fa merina e. Aa azafady kely anie ianao ramose e, mba misy resaka kely tiako atao aminao raha tsy mampaninona anao. Aa tsy maninona ka. Tena miankina aman'aina ilay izy ka zao. Aa ahoana izay ry kiaka? Za anie tsy dokotera e! Sao dia diso hevitra aloha ianao an! Misy olona marary mafy efa ho faty angaha e? Zao no izy ramose a! Ahoana ry kiaka? Raha izaho nareo a, raha za nareo efa mianaka, miverina mody any Antananarivo. Misy loza mahatsiravina hitranga aminareo raha mijanona aty nareo. Tena hiantra aman'aina hoy aho mantsy anao. Aza dia be vazivazy re ianao ry kiaka a! Aa ilaozako aloha ianao fa mbola maika izay e! Mbola be ny zavatra miandry anay ka aza rebirebena amin'ny zavatra ohatran'izany izay ka! Mazotoa re ianao ry kiaka a! Eh! Ramose a! Tena marina anie izany zavatra lazaiko anao izany e! Ho faty ianao sy ny vadinao raha mijanona aty nareo. Ny vadinao no ho faty voalohany amin'izany dia Enao avy eo. Tena marina hoa zany teniko zany ramose a! Otrikaika a! Inona? Rehefa lasa adala ianao rangahy ty dia aza miteniteny foana fa tsy eo no mirediredy eo a! Manorisory! Aza mba aty mihitsy no mianatra mandrahona ohatran'izany fa tsy mandaitra aminay izany a! Olona nianatra anie izay fa tsy hoe dondrona be ohatranareo aty ka hoe mora adalaina e! Hein! Diniho ihany izany teniko izany fa tenina ray aman-dreny izany ka mety hahasoa anao e! Eh! Fitiavana anareo no ilazako an'izany e! Lozako raha tsy mampahafantatra an'izany aho e! Shh! Olikaka a a a veloma ianao e! Hum, veloma e! Dia tsy noraharahian'ilay ramose mihitsy ny teniko marina. Vao mainka aza izy tezitra ary lasa niritona. Efa niteny kosa aloha izay fa dia hafa tsiny a! Tena tsy mino ny lazain'ireo voky taona marina izy. Ny fahitako no nampitaiko taminy. Enga anie mba ho lavitr'izany loza izany izy ry Andriamanitro. Viva 98.8. Mba ela koa ianao tany ka! Ohatran'ireny hoe entana amin'ny taoniny ireny no vidiana teny nefa dia fatina bononoka kely ireny. Enao ty ngamba tena ratsiana bononoka mihitsy ka! Isaky ny midina aty ve dia reny foana no vidiana fa tsy mba zavatra hafa mihitsy. Hum hum. Fatina bononoka angaha no betsakany an! Hitako. Ny sakafo tiako aza mba haratsiana kely ohatran'izany fa tsy tiako an! Tena mahasosotra mihitsy izany teninao izany. Raha tsy vadiko ianao efa voan'ny totohondry ohatran'izay eeh! Ohatray, fa inona koa ity mahazo an'i Dada e hein? Resaka tsisy dikany ohatr'izany ve dia atao mahatezitra? Hum dia gaga amin'ze io mihitsy ary tafita. Ka izy tsinona masosotra ka. Nataon'ilay ikaky mpivarotra io efa tena nahatezitra ahy mbola ampiany ihany koa. Tena mahasosotra izany raolona a! Tena mandreraka mihitsy. Hum fa nataon'ilay rangahy mpivarotra io inona moa izany Dada e? Sady olon-kafa any ve izany no mahatezitra anao dia i Neny indray no tezeranao? Ka zao lesy ny lazainy a! Mandeha hono nareo miverina any Antananarivo an, fa hahita loza aty. Ho faty aty hono izay sy miangola renin'i lah. Tena olona adala miteniteny foana lesy izany a! Tsia! Ko raha tsy mpaminany lah na zafikelin'i Elia ka hahafantatra ny hoaviko. Kely foana sisa ny tsy namonoako azy teo, raha tsy lehilahy lehibe ohatran'iny efa naharatrako teo mihitsy marina. Tena mba lalina indray izany zavatra lazainao izany ko! Hum! F'inona koa moa izany no nahatonga azy niteny an'izany taminao e? Hein? Tsy azoko mihitsy. Angaha moa ianao izany niteny azy hoe hijanona hanao vacances ela be aty tsika? Ah, tsy niresaka an'izany aho letsy fa ny hadalany ah! Olona adala letsy iny ah! Hum! Sao dia mba marina ihany ary ny zavatra nolazainy Radera? Sao mba misy loza hanjo antsika tokoa aty? Aa! Andao hiverina ka! Mbola tsy te ho faty aho, mamy ny aina e! Ory miangola a, miangola a! Dia izao rediredina adala reto izao koa ve dia inoanao e? Mba miseho aho saina. Aza atao haingo fotsiny io loha be anao io. Mba olona nianatra sy tsongon'olom-bolo ihany ianao teo amin'ny fiarahamonina nefa dia maivan-doha ohatran'izany. Aa ka matahotra ako! Misy antony mihitsy matoa izy nilaza an'izany taminao. Eh eh aza ilaozanareo mifamaly eo fa ndao rangaha andeha. Tsisy miverina izany eo. Sa ahoana akia ry Koloina? Ndry mantsy ohatran'ny tsy miteny mihitsy ko. Marina lesy izany a! Ndao e, roso ny dia fa izay rediredin'adalany tokoa ve ny hainoana eo. Zay anie hoa e! Tena tsy nino an'izay nolazaiko akory le ramose fa de mbola nijanona ihany. Hum! Efa afaka tety amin'ny fatana kosa za fa nandroso kitay tsy nirehitra. Za angaha moa no tsy efa niteny? Nefa sao de hanana tsiny ihany izany ka. Aleo resena lahatra ihany ry zareo. Le tovolahy miaraka amin-dry zareo iny koa ndeha ho reseko lahatra. Halanen'ny jambany ny tsapa e! Ty no halaneniko farany. Ah, salama tompoko. Manao ahoana sia? Ahoana kay ny anao izay ray aman-dreny? Ah, mitady olona ato aminay ve ianao sa miandry olona fotsiny? Raha izany mantsy no ataonao mba etsy etsy aloha mijanona fa somary sarotindrotiny izay mantsy dadako. Fa sao dia azo teny marary aminy eo ianao raha tratrany eo. Tena mba miala tsiny re ray aman-dreny e. Hum, avy aloha sia tena efa sia mihitsy no tadiaviko. Ah, za ve? Ie, tena ise mihitsy no nilaiko. Fa iza tokoa moa ianao ray aman-dreny raha tsy mahadiso hein? Dia izy no nitadiavanao ahy? Ie, ataovy ekiako fotsiny andeha ampy zay e. Zay manko no fahalalan'olona ahy aty amin'ny manodidina aty. Humm de faly mahafantatra anao aho zany ry Kaky a! Torak'izany. Za kosa no tafita ry Kaky a! Zanaky ny olona tompon'ity tanàna ity. Uhum. Zao no izy ry Tafita. Reseo lahatra ny ray aman-dreninao sy io tovovavy miaraka aminareo io mba hody any Antananarivo raha tsy te hahita loza. Aza mangatak'andro mihitsy ho'a e! Dieny zao de tonga de miverena ho'a e! Tsy azoko fa ahita loza ahoana moa zay ry kaky a hein? Afaka mba hazavainao misimisy kokoa ve fa tena mahaliana ahy nge zany resakao zany e! Izao ary no izy anaka, raha mbola minia mijanona aty nareo de ho faty daholo ireo ray aman-dreny reo. Afaka sorohana anefa izany loza izany dia ny fodianareo any Antananarivo anaka. Humm. Ie. Raha azoko tsara zany dia ianao le mpivarotra tary niteny tamin'i dada an'izany zavatra hafahafa izany e? Sa ahoana ry kaky? Aa tsy diso ise ka. Za dia za tokoa iny. Fitiavako anareo ny ilazako an'izany aminareo. Aleo misondro ka dia eny mialoha anaka. Tsy te hahita loza anie anaka e. Tsy te handevona anareo mihitsy anaka. Fa ahoana aloha ry Kaky e? Inona aloha izany no mahatonga anao milaza an'izany zavatra izany e? Nga ianao mpaminany sa mpahita ny hoavy no sahy milaza an'izany? Humm, hitako amin'ny tsindrimandriko izany. Tsy mbola nandiso ahy mihitsy ny tsindrimandriko hatramin'izay. Tanteraka daholo izay fahitana efa nasehony. Dia izay resaka tsindrimandry tsy ho tanteraka izany ve ry Kaky no andrebirebenao aho toy izao a? Lany fotoana aminao fotsiny aho sady reraka nakaty. Fa tsy mino an'izany aho e! Indrindra moa fa i Dada. Izay fandraisanareo azy tsy maninona e! Fa ny fantatro dia tsy maintsy hitranga io loza io raha tsy miala ato malaky nareo. Tsy mivazivazy ary tsia na olona adala akory ka hiteniteny foana fa ny marina no lazaiko an'se. Hum, Orikaka e. Ee. Aleo ary atao hoe marina ary izany voalazanao izany e. Dia amin'ny fomba ahoana moa no nisehoan'izany loza lazainao izany ka? Afaka mba lazainao amiko ve? Za indray aloha no tsy naseho an'i tsindrimandry ahy e! Fa ny hitako fotsiny dia maty aloha ny renin'i se dia avy eo io dadan'i se io, zay ihany ny zavatra azoko lazaina. Humm, hitanao izany e! Nofy adaladala ny anao. Dia zavatra tsisy dikan'izany ve androahanao anay andeha? Sao mba zavatra hafa kosa ary e, hein? Tsy tianao hipetraka eto angamba izay e? Izay no antony e! Tsy tia vahiny ianao. Aa, tsy izany velively ka. Aa, avelako ianao ry Kako fa mbola betsaka ny zavatra miandry ahy ao a! Eny ary e, vita ny anjarako fa afa-tsiny aho e. Viva 98.8. Hitanareo izany? Efa herinandro izay nijanonantsika taty nefa dia tsisy loza nihatra tamintsika izany akory. Olona adala hoa le kiaka iny. Ary miangola nefa teto dia efa natahotra mafy ery. Rerirerin-adala ve dia inoana e? Ka iza no mahalala sao tena marina ihany ny tenin'le rangahy iny ko? Ka tsy marina matoa tsisy akory ilay zavatra nolazainy e! Miseho azy ho mpaminany nefa mpaminany sandoka. Tsa! Raha tsy olona efa antitra ohatran'iny aloha iny an, mety novonoiko mihitsy. Ze lahy tambanivohitra ohatran'iny ve no mianatra ny mampatahotra anay? Hum! Tsa! Mazotoa homana daholo ry reto a! Hano aloha ny sakafo fa zavatra tsisy dikan'izany ve no esanareo saina eo e! Zay mampatsiro ny fialan-tsasatra ataontsika ity aloha heverina. Eny hoa tiako hein! Sady tena tsara mihitsy nge zany sakafo nokarakarain-dry izany ry bavy e! Amle oui mihitsy! Tena very mihitsy nge ny raha ampitahaina amin-dry. Tsia, enao koa zany! Tsy mitovy kosa anie ny olona nianatra nahandro sakafo sy ny tsy nianatra e! Koloina fantatrao tsara fa nianatra nahandro. Hanomboka indray ianao ry miangola a! Zavatra tsisy dikan'izany ve dia atao mahatezitra anao e! Sao mba mifanakaiky ary ny fonao sy ny trano hein! Aa, ajanony ihany rangaha zany resaka zany e! Zavatra ohatr'izany ve no mampifamaly anareo mivady eo? Fa misy fanontaniana apetrako aminareo tokoa aty ry dadatoa sy nenitoa. Asa raha mba afaka valianareo? Fanontaniana mahakasika an'inona izany ry Koloina kely a? Apetrao fa ho valianay raha voavalinay e! Eny hoa. Aza atao sarotra be fotsiny anefa a! Eny hoa tiako. Inona akia izany ry bavy? Momba an'ity trano ity no tiako fantarina e. Iza izany no tena tompon'ity? Rehefa manao vacances aty manko tsika dia ato foana isika no mivantana. Eny fa na dia hoe izay mba amin-dry dada sy neny ihany aza no maka aty ilay taloha ireny dia ato foana. Izay no somary ohatran'ny hoe mba nanitikitika kely ny saiko e. Humm, hay ve izany e. Anay mivady re ity e. Natao hivantanantsika mihitsy no nanaovana azy rehefa maka aty ohatran'izao tsika e. Maka lakile aty aminay foana izy mivady ray aman-dreninao rehefa haka aty nareo telo mianaka. Hay. Ie, izay fotsiny no tiako fantarina ka. Misaotra dadatoa namaly dia mazotoa homana daholo ary e. Misaotra e. Iza ary izany mandehandeha eo an-dalantsara amin'izao ora izao izany e? Izany aho raha tsy taitra tamin'ny torimasoko mihitsy marina a! Tena misy zavatra mikofokofoka koa izany ao ambany fandriana izany. Voalavo ve e? Eny e! Normal aloha raha hisy voalavo ato satria tsy dia misy mikarakara matetika e! Oay! Andriamanitra ô! Misy olona miakanjo fotsy be mijoro eo ampovoan-trano io. O Radera! Radera! Mifohaza ianao fa misy olona eo ampovoan-trano io e! Radera hoa! Radera! Mifohaza ianao dia areto ny labozia fa misy olona hoa io! Fa misy inona ry miangola? Inona ary ity manaitra amin'ny andro alina ity? Marary angaha ianao sa misy inona e? Sady maninona koa no mitabataba be ohatr'ireny misy mamono ireny ianao e? Fa misy inona hoa ry Miangola, misy inona? Inona e? Tsy, Jerenao io fa misy olona. Olona? Ie. Aiza zao zany aiza? Aiza ho ahy zany? Aa. Aleo aloha arehitra mihitsy ity labozia ity ahitako an'izany olona lazainao zany ka. Mandreraka mihitsy ity ramatoa ity. Zay. Aiza zao zay olona lazainao zany ka? Aiza zay olona eo? Jereo fa tsisy olona zany eo na de iray aza. Za sy ianao ihany zao no olona ato zao zao. Oay. Fa lasa aiza izy teo? Nisy olona niakanjo fotsy be nijoro teo ampovoan-trano teo Radera. Tena marina anie zany lazaiko anao zany e. Aza de manao an'izay mahatezitra ahy anao ry miangola fa mahatsiravina a. Zay nofy ratsinao any ve no anapahako ny torimasoko? Ss! Ramatoa mandreraka. Sao dia mba efa lasa adala koa ry ty anao ty e! Tena manofiofy zany raolona a! Aa! Tena nisy olona mihitsy teo ka! Tsy nanofy zany aho. Minoa ahy ianao Radera a! Za ve dia handainga aminao amin'ny resaka ohatr'izany e! Ka aiza raha ze olona eo e! Aiza? Mahita olona eo ianao zao? Matoria ianao dia aza mifanadala ka! Rehefa tsy mahita tory aho dia minana fanafody mpampatoriana fa tsy za koa no terenao hiaraka tsy hahita tory aminao eo! Zay! Ah ka, tsy nanofy izany aho. Tena tsy nanofy izany aho e. Tena nisy olona nijoro teo ampovoan-trano teo. Dia lasa aiza fotsiny anefa izy teo ka. Ny trano aza mihidy tsara daholo. Ah, tena mistery ity trano ity raha izao ka. Ary mety tena ho tanteraka ihany ny tenin'ilay kiaka iny. Aa! Alamino mihitsy ny sainao ramatoa ty a! Hipika eo ny hafaranao raha mitohy izao zavatra ataonao izao a! Marina moa? Aa! Andao hody any Antananarivo tsika ry zareo fa tsy tamana aty aa! Tena lasa mahatahotra rehefa manomboka alina ny andro. Hody? Eny oa! Vacances mbola amin'ilay ve ty ve ramatoa ty ka hody ahoana? Tsisy mody izany eo! Tsy misy! Sady le pneu an'le fiarako nge vaky dolo ry neny e! Inona? Vaky dolo izy efatra hoa! Tsisy hevitra izany raha hoe handeha mody tsika fa tsy maintsy soloina dolo izy efatra ireo. Ahoana ry Tafita? Zany e! Ahoana koa ary zany? Aiza koa dia hoe pneu efatra be zao lesy no indray vaky a! Aa tena tsy mazava izany a! Ny tomobile tsy hoe nentina fa nipetraka teo an-tokotany teo fotsiny ko! Ka tena tsy mazava mihitsy ry dada. Raha ny fandinihako azy aloha Dia tena nisy namaky mihitsy ireo pneu ireo. Humm ka raha izany dia mila mitandrina tsika fa misy mitady hisotasota mihitsy a! Tena misy olona manao sangy ratsy eto amin'ity tanàna ity ka! Fa iza no mitsapatsapa antsika eto e an? Iza? Nefa ange ao tsisy afa-tsy le roue de secours iny e! Mila soloina daholo nefa ireo alohan'ny handehanantsika mody. Inona moa fiara hoentintsika mody eo? Sa ve ajanona aty ny fiara dia handeha taxi-brousse tsika? Ol ty ry tafita. Hoe ahoana ry dada? Handeha taxi-brousse ahoana alo ty fa aza mirediredy eo alah. Tena mahasosotra koa alah zany a. Aleo miaraka tsika sy elah rapitso e. Hanaraka camion hitondra vokatra eny an-tsena tsika elah rapitso. Ok ara ry dada. Dia rehefa voasolo zany zany pneu zany dia hody tsika? Za tena efa tsy te hijanona eto intsony mihitsy manko. Eny re fa le ramatoa ty koa zany mandreraka mihitsy. Mba loza koa ny nataon'ity camion an-dRalahy ty mihitsy ka! Aty anaty ala be aty ve rangaha vao manondrana ko? Zao taraiky maizina aty anaty ala aty tsika. Tena henjana mihitsy ka! Dia ahoana hozy Mengola elah niantso azy teo ity? Tsy tezitra be ve izy? Mimenomenona be nge izy ry dada e! Hum! Haingana ao aminareo fa matahotra izy sao tonga ao indray ilay zavatra. Hum! Dia ho fatin'ny tahotra ao ilay ramatoa iny marina mafy moa? Ah, efa noteneniko koloina hoe atory eo aminy ka. Hay kosa, milamina koa izany ka. Tsika manko mbola tsy hay mihitsy hoe amin'ny firy vao afaka eto an! Fa lazaiko an'lah aloha an, fa za tena tsy mino an'ireny zavatra nolazain'i nenin'ilay sy an'ireny mihitsy ka. Humm, ka na za koa ary ange ry dada tsy mino an'ireny mihitsy e. Mety hoe nanonofy araka ny tenin'i dada tokoa izy fa tsisy an'izany olona miakanjo fotsifotsy lazainy fahita an'izany e. Zany anie lesy hoa e! Sady raha nisy lesy izany a! Amin'ny fomba ahoana no idiran'izany sy ivoahan'izany eo amin'ny efitranonay eo nefa ny trano aza mihidy tsara daholo? Raha ny fandinihako azy aloha dia niraikitra be teo an-tsain'i Miangola ny tenin'ilay rangahy iny dia lasa mamorona zavatra tsy misy ny sainy. Tena mety ho izany tokoa ry dada a! Viva 98.8. Oay! Fa lasa aiza Koloina teo? Toa tsy hita ambony fandriana. Nefa ny seza kodiaran-droa mitondra azy aza io ko. Resy tory kely koa moa za teo ko. Oay! Fa tsy io indray ve ilay olona mikanjo fotsy sady ratsy tarehy e? Matahotra aho. Fa iza ianao e? Nataonao aiza koa Koloina? A? Mifona re a! Aza ampitahorina fa matahotra anao. Tsisy ratsy nataonay anao anie e! A! Aa! Mifona re tompoko! Aa! Ataonao inona iny antsy iny? Aoka re a! Aza lerana amin'iny a! Aa! Mifona e! Aa! Fa, fa nisy ny tato e! Toa mikorontana ambony ambany ny trano, tsisy nihidy ny varavarambe rehetra. De, de aiza koa Kilona sy Miangola e? Ary toa tsisy ato an-trano anie ry zareo na de ny iray aza ity ry tafita e! Fa ahoana ary? Ka ny seza mitondra an'i Kilona ary ty ato an'efitranonareo ty? Fa ahoana izao ry dada? Inona ny zava-nitranga tato? Ary sao dia mba any ambony kosa ary ry zareo ko? Asa lesy ko! Ao an'efitranon'i Koloina ohatra? Na hoe ao an'efitranoko? Sady neny ange efa katahotra iny ko! Tsy hijanona aty ambany aty izany mihitsy iny ko! Mino aho fa tsy maintsy natory any ambony any mihitsy ry zareo ireny e! Ka andao lesy aloha jerena, andao tokoa e jerena! Vonjeo e! Vonjeo aho tafita sy dadatoa! Ato amin'ny douche hoa! Oay! Andraso kely ry dada! Fa misy inona an? Misy inona hoa? Ka feo an'i Koloa zany henoko miantso vonjeo zany ry dada! Any amin'ny douche zany na any WC a! Andao tsika ho any malaky! Fa nisy inona ary tato e? Eny tokoa lesy ko! Andao lesy jerena haingana haingana lah! Oay! Ka misy manidy karetsaka avy aty ivelany ange ity douche ity izany ry dada e! Ato izany koloina raha izany ko! Ao ve ianao ry koloina? Ka vahao haingana lesy aloha, vahao haingana hoa! Ato aho tafita sy dadatoa voay e! Oay! Koloina fa ahoana izao? Fa nisy inona tato e? De de aiza i Neny an? Vahao aloha ny fatorako e! Saika maty ary dadatoa sy tafita. Ao ara vahako ity fatoranao ity e. Hum, fa nisy inona tato ry Koloina a? Iza no namatotra anao tato amin'ny douche tato? Hono hoa, dia aiza koa ny Neny? Aa, avoay aty ivelany lesy izy aloha rehefa voavaha ny fatorany dia aty tsika miresaka. Saika maty ary zareo a! An? Tena misy ka le olona ratsy tarehy be miakanjo fotsy be lazain'i Nenitoa. Izy no namatotra ahy sady nanidy ahy tao amin'ny douche tao. Sady tsy nanova izany Nenitoa fa tena nisy le izy. Ahoana? Izany ve ry Koloina? Ary tsy hitanao angaha i Miangola e? Tena tsy hitako izy ry Dadatoa a! Ahoana ary izany? Nentiny nankao amin'ny douche aho dia tsy haiko izay nanaovany an'i Nenitoa tao. Za moa tsy afaka nanohatra mihitsy amin'ity fahalemeko ity. Andriamanitra ô! I Neny! Fa misy inona ity no mitabataba ialahy ry Tafita? Misy inona hoa? Dada sy Koloina a! Dada sy Koloina hoa! Mihantona ery ambony zavoka ery nge Neny e! Io Neny e! Maty io ry Dada sy Koloina a! Dia jereo tsara! I Neny io e! Ny ilay nahitako masoandro. Andriamanitro o! Andriamanitro o! Maty ny vadiko e! Mifatotra mihantona eo ambony zavoka ny fatiny. Amin'io ny lohany no ambany dia ny tongony roa mifatotra ambony. Tsy rariny e! Tsy rariny kosa izao e! Tsy ataoko ho vitavita mora izao ka! Aa! Andray kosa e! Tena tsy mety izao e! Tena tsy rariny izao. Fa aiza loatra izany no nahavanona an'izao zava-doza izao e? Izy iny olona mampatahotra be iny. Tena tsy mety. Aok'izay ry izy mianaka. Mampalahelo kosa izao e. Andao hampandre ny fokonolona sy ny zandary tsika aloha. Ndao ary. Viva Radio nanolotra ho anao teo Be Mistery. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i. Rakoto, Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Sofaniry ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Be Mistery. Tantara notontosain'i Maningotra.